antenaina ho avy tsy hoe leto Madagasikara ny fanaovana vaksiny fiarovana ny COVID-19 ho an'ny zaza anelanelan'ny 2 taona ka hatramin'ny 8 taona araka ny nambaran'ny ambassadorany amerikana Claire Pierangelo nandritra ny fisiana ara-pomba fanajana ny prime ministra lehibe ny governemanta atetsy amin'ny lapan'ny mahazo arivo androany manamafy fitohizany fiaramiasa eo anivon'ny governemanta amerikana amin'ny governemanta malagasy efa nisy teo aloha ihany koa ny tenany tafiditra anatin'izany ny sehatry ny fahasalamana lafin'ny demokrasia ny fiarovana ny tontolo iainana ireo tetikasa ahafahana mampiroborobo ny famatsiana herinaratra eny amin'ny tontolo ambanivohitra no mafisiny ihany koa ny fahitany ny faharesehan'ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ary antsika ny fanampanazavana hoentin' ny masoavy amerikanina eto Madagasikara. Na finaritra manokana ny fisokafan'Andriamatoa Prime Ministra teo sy ny fahalianany hiara-iasa miaraka amin'ny Madagasikara miara-iasa amin'ny Etazonia ao anatin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Ny resahana tao anatin'izany mahakasika ny demokrasia sy ny fiarovana ny tontolo iainana ary ireo tetikasa izay ahafahana ny manome herinaratra ho an'ireo faritra any ambanivohitra. Ao anatin'ny noresahana teo ihany koa ny fampiroboroboana ny fampanaovana vaksiny ho an'ny Malagasy ary anisan'ny tena vaindohan'ny raharaha ny Etazonia izany ary antenaina fa tsy ho ela dia afaka hanao vaksiny ihany koa ireo zaza 2 taona ka hatramin'ny 8 taona.